Ny fitaovana rehetra ampiasaina, atsakana, hitehirizana ary anovozana rano dia tokony hadio sy hisarona foana. Alohan'ny ampiasana ny rano avy natsakaina dia aza kitihina mandritry ny tapak'andro na indray alina ny rano ary ampangotra ao ilay tapany ambony tsy misy loto avy eo. Na asioan'ireny fomba fanadiovana rano ireny toy ny sur'eau. Ary ao ny toromarika amin'ny soratra eo amin'ny tavoahangy na boaty misy an'ireny fomba fanadiovana rano ireny.